Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano izay manaraka ny tvm, Televiziona Malagasy, amin'ity sabotsy ity. Dia ankafaliana hatrany no hitsidihana ny tokantranontsika satria izay no atao hoe tanjon'izany Televiziona Malagasy izany. Ato anatin'ny fandaharana Art maro seho, ny vahinintsika dia Chef Deba, Rojo vola! Izay no vahinintsika amin'ity androany ity, izy dia any anatin'ny kilalaka any no tena ahitana azy. Mialohan'ny resadresaka miaraka amin'ny manager Metisy, hanaraka hira anankiray aloha isika. Rehefa avy nanaraka hira tsika dia ndeha hatomboka amin'izay ny resadresaka ary. Miarahaba anareo mirahalahy tonga soa eto amin'ny tvm. Voalohany misaotra anazy ambony agny, misaotra an'i Zanahary. Faharoa isaorana koa ity ty tany masina ty. Fahatelo miarahaba ny vahoaka tsy ankanavaka, indrindrandrindra moa vahoaka malagasy. Fahaefatra, faly miarahaba anao aho rahalahiko mpanolotra ny fandaharana eto amin'ny tvm, tonga eto moa zao rojo vola fa chef deba zay. Manager Metisy. Ya, ah izy moa zany adino zay an, tsy tsisy valaka zay fiarahabana moa tsy maintsy arosontsika mialoha, sambasamba angamba zay tonga am'zao fandaharana art martiaux zao an, ary isaorana koa ianareo moa niantso, zay koa tsy nisalasala tonga, arahabaina antsika teknisiana izay manatontosa an'izao zavatra izao fa hitafatafa tsika mahakasika ny fandaharan'asa moa zany an, iny moa zany tsy maintsy ho resahantsika eo aloha fa aleo a chef de Rojo vola sy any aminao aloha le fanontaniana satria izy monko zany le tena hoe tompony kilalaka chef de banky kilalaka ary izy ihany koa no ahafantatra le hoe manahoana sy manahoana ity kilalaka ty. Efa nandalo teto ny karazana kilalaka maromaro fa androany tsika de miaraka amin'ny chef deba zany, chef deba zany le tena tompon'ny tena coco a, tompon'ny tena basy clé ihany koa rojo vola, rojo vola zany a efa ela ihany nahenoana rojo vola tany anaty sehatry ny mozika fa be dia be zao ny manontany hoe fa rojo vola ty nanomboka tena firy taona no tena nanomboka nihira? Eh zaho rojo vola efa elaela nihirako zay fa gny ta- gny isaky ny taono moa sy fantatrin'olo, ka eto isika hagnambara an'le taona nanombohako an'le nanaovako kilalaky, tokony mandeha agny amin'ny 17 tao izy zay. Zay no tena marina aminazy, izay namotoranay kilalaky, fito ambolo 17 tao boribory sy mitohy koa. Tena efa ela ihany zany Rojo vola a! Efa mahazoazo taona zany. Hay efa oh hay tena raha zazakely zany efa manana kara-panondro afaka herintaona. Ah fa tiako fantarina manaraka ihany koa de hoe efa ela nahenoana zany rojo vola zany an tany amin'ny atao hoe efa 17 taona lasa zay an, fa ny zavatra efa nataon'i rojo vola efa be dia be. Tanàna efa firy zay no efa voatety tao anatin'izay manager Metis sy rojo vola? Raha tanàna aloha angambany an, raha distrika na commune na fokontany an, tsisy tsy nahita rojo vola. Province moa zany an, efa tapitra daholo ny province efa nandalovanay, ary tsy hilaza aho zany hoe na de ao tanàna tsy mbola fokontany ara efa navy nanaovana zao mpanakanto zao satria mbola tsy nahafantatra an'zany manager zany aho efa naheno rojo vola nihira satria zany 17 ans zany angambany an mbola naivo anarany tam'zay de taty aoriana moa zany izy an niova rojo vola de io moa zany mitohy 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 an fa hatreto aloha mbola rojo vola fa na manager anahy fotsiny zany hoe mba nasiako anarana nom de guerre zany napetraka io hoe chef deba rojo vola ary za namorona an'io tamy 2021. Chef deba, chef deba zany zany raha anaty film izy de le maty amin'ny farany foana, fa ato kosa tsisy maty amin'ny farany fa tonga de manjaka hatramin'izay mandrakizay an. Tazona zany izy e, satria zay tantaran'izy io an, fohifohy kely an, nisy fampisehoana nataonay tao any Mahajanga tamy 2021, nifanena tamin'ny mpanakanto zay fanta-daza tsy tononina anarana eto, zany hoe nifanindry le daty, samby 25 mai andro alahady tam'zay moa de Ohatran'ny hoe nivoaka mpandresy tonga taty am rojo vola daholo ny fokonolona de maraina an'iny moa niakatra vaovao za de niteny hoe faly tsaoko tamzay fotoana zay de hoe aleo mipetraka chef deba ny anaranao satria tsy nieritreretiko zay zavatra zay chef deba zay koa moa tsy maty am farany ary mitazona kilalaka am farany. Eo tsika ve hanaraka hira chef deba anakiray chef deba rojo vola ao anatin'ny kilalaka hatrany tsika no vazovazoantsika ato anatin'ny fandaharana art maro seho. Rojo vola ka indray ny Fecture Générale Jean Fraderic Tapitana Maintirano Manampototra manaonao antsika Menabe agny le. Rehefa kilalaka no resahana dia maro loko izany kilalaka izany. Ary anisan'ny tena hoe efa be dia be izao ireo olona mivoy ny kilalaka amin'izao fotoana izao a! Fa inona kosa no tena mampiavaka ny kilalaka ataon'i Rojo Vola? Kilalakinay Rojo Vola, mafy manko ka tsinjaky kilalaka io, ka raha ohatra ka mijery kilalaka nareo a, maromaro ny mpanao kilalaka de mijereva anao a amy gropy hafa de mijery Rojo Vola koa anao avy eo, jereva ao amy am- agnatin'ny tele ao. Mampiavaka anay rojo vola amin'ny kilalaka, tsinjakinay matanjaky. Mila kotrana be? Eoa, kotrana be, le dansera zay, matanjaky be le tsinjaky tsy vitavita, ka io ndraiky anao f- free anao magnety an'le tsinjakindreo fa raha io fa mahazatry andreo. Efa tsisy dikany intsony? Tsisy raha atahora zany mahakasika an'le dansera, miditry koa sika ato, ato amy sefo ato, leader, de maha rojo vola anay koa mampatanjaky gn'anay a amle feo, sy namboarigna anay e feo fa tena naturel. Ataovy réel mihitsy Zay alefaso zany i Rojovola asio mampatanjaka santionany gn'anay. kely oe! Ataovy manaitsy kely Aha, ataovy manitsy kely i Rojovola. Afaky testesika la ohatra ka. Alefaso tonga de testetsika zao mihitsy. Rojovola manaitse mba hikoso taitse olo ampizofagne zao reky votsoagne toy gn'anako toy nene toy gn'anako toy nene. Tsy ampy kely an'izay sisa de efa ao tsara izy. Ah, mbola sombisomby moa le izy fa fa haintsika avao ny olo manam-peo na feo amboara zany na tsy fa fa aza averina le izy ka, azona averina fagnindroy ataontsika amle tena izy amizay satria mbola sangisangy teo. Alefaso arô, teo le atao hoe fanafanana feo an zay tsy mahafantatra, mbola manao vocalise Rojo Vola teo, alefaso Rojo Vola. Maromaro nombako zalahy e, maromaro nombako zay, zao niasa tany bara e, zao nisôma lamoziky. Hum, ary tena izy, zany no antsoina hoe feo tsisy amboarina na ny kely arany an, zay moa no eto amin'ny fandaharana art martiaux hoe tena le art anao any mihitsy no avoakanao sy ny sisa rehetra rehetra, Rojo Vola, aiza ho aiza ny toeran'i Rojo Vola, inona no tena mampiavaka an'i Rojo Vola amin'ny lafiny ankoatran'le feo teo fa hoe tsy maintsy misy foana zany ny mampiavaka na ny touche personnelle, afaka mamaly koa i manager Metisy a, hoe inona no tena mampiazaka mampiavaka an'i Rojo Vola ho an'ireo mpanao kilalaka hafa. Maromaro avao le mpanakanto mpanao kilalaka ary zao angambany tsy vahiny à Madagascar intsony fa le mampiavaka an'i Rojo Vola zany an, anatin'ny feo an, iny mipetraka ihany feony de efa miavaka fa izy koa moa zany an karazana hoe Raha mijery manana lazonady izy anatin'ny mozika satria zay zany raha manao tournée a anatin'ny ray volana mba vita 26 na 27 sur 30. Kay! Anatin'ny ray volana? Anatin'ny ray volana efa pisy zany. Isan'andro anie zany manager Ah Metis e! misy trois jours koa zany e, ohatra hoe Aha. ataontsika alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy de zoma, sabotsy, iny non stop, de misy latsinainy iny repos de miditra ndray koa mandeha, zay le hoe 26, 27 sur 30, de zany hoe izy koa tsy mavesatra, maivana, zany hoe Raha ohatra ka oharina amin'ny mpanakanto sarotra ny ahavitana zany 26, 27 sur 30 zany an, fa zaho aloha efa nahavita an'zany aho nanomboka tamin'ny 2021, 2022, 2023 zay somary nisy nilatsaka kely tam'zay satria nisy an'le io moa zany miankina amy fiainam-bahoaka ihany koa fijerevan'ny mpanak- mpijery na mpankafy mpanakanto resaka fampisehoana fa Izy misy lazonady, zany hoe le lazonadiny mihitsy zany no vidiana lafo. Mbola tsy narary ve izy tao anatin'izay atao hoe 26 sur 30 zany na 27 sur 30 zany? Mbola tsy narary, tsy reraka? Rojo vola tsy mbola narary satria zay manana ohatra hoe fantatray hoe tia arety fatigue générale matetika mahazo am'zay zavatra zay, zay tsy maintsy efa mitandrina satria ny anay le asa kilalaka manko zany tsy maintsy mafy Ary vao vita sy fampisehoana dia tsy maintsy mihinana izay fanafody izay fatigue izay. Ohatra mba mila an'izany aho manager Metis e, inona ny anaran'ilay izy fa ohatran'ny ilaiko izany e. Siasemil Sandoz Io zany ny anay iny. Iny zany no fanafodin'ny mpanakantontsika ary eo koa moa zany resaka zay manana tempo hafahafa mihitsy anatin'ny kilalaka zay no mampiavaka anazy satria na feo io moa zany na ho tsara manao ahoana moa zany fa tsy maintsy arahana arrangement io de i Rojo Vola moa zany efa manana Kilalaka betsaka fa ny anay tonga de somary miavakavaka zay raha mijery azy ianao satria zay manana kabôsy mbola tsy niala taminay ka hatramin'izay ka hatramin'izao hitantsika amin'ny clip ireo izy ka hatramin'izao Kalibateny anarany. Ah io zany no mampisongadina an'le hoe kilalaka rojo vola. Kilalaka rojo vola. Ary fianakaviana koa io fa tsy hoe olona lavitra azy. Zamany moa zany filaza azy. Fa ohatran'ny mbola manina anah ihany manager Metis le teo le rythme be teo le 27 sur 30, 26 sur 30, hira firy nefa natao isaky ny spectacle iray amin'izany? Hira 18. 18. Manao hira 18 eo, 17. Eo zany izy ankoatran'ilay interprète satria ny fampisehoana zany raha ohatra ka 100% rojo vola zany alain'ny organisateur de tsy tonga de hira rojo vola mandeha fa tsy maintsy misy ny ataona hoe interprète afaka manao hira hafa zay na Dady Love na ataontsika ohatra hoe zay koa manana synthèse henjana be afaka manao ndry Black Nadia sy Tence Mena reny a, vita tafiditra ny olona ao anaty salle Tonga amizay miditra chef deba moa zany mamarana azy. Anontany an'i chef deba, manao ahoana chef deba rojo vola ny fiatrehanao an'izany hoe rythme be iainana zany? Zaho manko fa izy efa natao chef zay, chef zay kanoa atao chef deba izy, ah izy ndraiky tsy maty amy farany fa misy antony kanoa agnara chef deba io mipetaka ao, zaho ndraiky la ohatra ka mbo kilalaky miatriky zisk'amy farany zaho. Zay zany ma- maha chef deba anahy koa, agnarako zany moa efa napetaka agnamiko de efa izay ny fahaizan'olo anahy amizao, Marina zany. fa kilalaky ndraiky raha ohatra ka mbo mbo atao kilalaky le izy, zaho ndraiky mbola mitsanga eto, mitsemboka io ka, io misy tsimovoka be sady mitsemboka, ohatran'izay le groupe aminay ao zay. Rojo vola zany natao hoe tsy laitra bala amin'ny fananarana fa tonga de mijoro hatramin'ny farany, n'inon'inona na atao hoe mitraillette na bazooka na inona itifiranao azy eo, mijoro zany chef deba zany. Anisan'ny mampijoro an'i Rojo vola ihany koa ity raharahantsika manaraka ity. Zay nandeha nitsangatsanga nahita viavy tsara tiako izy tia zao tsy zaka nga tsy tako voloko menamena no tena mahazo ampela Mitovy arrangement-tsika Loïc izy amin'ny lafiny teknika ameo lala An-tananao ny lakile tsy ho latsaka e An-tananao ny lakile tsy ho very Tandremo sao very lakile madama ô Tandremo sao very lakile madama ô Misy ampela teny foko fampela mahay mikarakara Misy ampela teny foko fampela mahay mikarakara Zaho tsy hagnova an-tagnako toy fa tsara Zaho tsy hagnova an-tagnako toy fa tsara Fa nifagnaraka e, fa nikatoka e, fa nifankatia Lakilen'ny foko, ameko anao jiaby e. Ameko anao raha ty fa no azonao raha ty An-tagnanao raha ty tsy mipody asasy raha ty o. Mandena mody mandeha magnatramo Mandena mody mandeha magnatramo Izao madama hikarakara Izao madama hikarakara Fa maro be feresako amin'ny nama Fa maro be feresako amin'ny nama Tandremo, tandremo, tandremo tsy very lakile Tandremo, tandremo, tandremo tsy very lakile oh. Fa nifagnaraka e, fa nikatoka e, fa nifankatia Lakilen'ny foko, ameko anao jiaby e. Ameko anao raha ty, fa no azonao raha ty, an-tagnanao raha ty, tsy mipody asasy raha ty. Ampela toy mahay mikarakara, ampela toy mahay misôma tsara, jereo soa ny fitiavako azy, asako fera tsy ataoko mariazy. Tandremo, tandremo, tandremo tsy very lakile, tandremo, tandremo, tandremo tsy very lakile oh. Izy ty tsy haiko na lahatra na anjara na safidy Tsika tsy fagnary madame na misy mamy na misy mangidy Aiza moa ny lakileko Zao no tena tompony e. Aiza moa ny lakileko Zao no tena tompony e. Tanako fa tsy ho very e. Tanako fa tsy ho very e. Ampela toy izao fitsanga vatan'igny karaha gitara Menamena volon'igny fa karakara mason'igny e Atokisako anao madame ô Tazomo lakile, tazomo lakile, tandremo tsy ho very lakile, tandremo tsy ho very lakile. Eny ary efa mandeha dia mandeha ny fotoanantsika, efa minitra maromaro izay no nahalasana an'ity fandaharana ity, efa mamaraparana isika. Chef Deba Rojo Vola miaraka amin'ny manager Metisy no vahinintsika androany a. Satria moa efa niteny teo manager Metisy hoe niraisinao Rojo Vola taty aoriana satria efa ela ianao nahafantatra an'i Rojo Vola fa firy taona teo eo izay no niaraha-miasan'i Rojo Vola sy manager Metisy? 2017, izany hoe 2017. Niaraka voalohany zay tamzay misy hiranay zay mbola hoe rojo vola mitety tany zay moa nataonay hira voalohany a, ary elaela ihany zay satria efa hiditra sivy taona hiditra folo taona raha ohatra zany ataontsika hoe filoham-pirenena mitondra Madagasikara aty zay Eo efa mandat roa zay. Mandat roa, ray taona angambany tsy maha mandat roa azy zany hoe azo lazaina hoe a ohatran'ny hoe pataloha maiva tanàna e, Ahay, sady marina tsy hoe zany. tsy malaza no tsy hoe ambony any fa zay aloha mahita fa mbola mipetraka ihany matoa Fa contrat moa zany somary matoa feno volana mai, feno volana juin, any am juin any ndray zany mba misy amikambiny, de efa ohatrohatr'izay zany fa ivavahana Zanahary e, mahavita mandat roa zany henjakenjana ihany a, tsisy mpanongana, tsisy mpanongana hoe tsisy hoe nanongana na. Mamim-bahoaka foana e, Mamim-bahoaka. mamim-bahoaka foana, ary zay tena zay tany alehan'i Rojo vola de tena efa atao hoe tora-jofo tena mangoro vitsika. Nisesany teo antsika kely eo angambany le lève teo io zao izy tamin'ny Premier mai lasa teo. Iny zao zany tany Mananjary. Rojo Vola, manahoana miaraka amin'ny manager Metis ity? Mahafinaritra ihany ve izy io? Miaraka amin'ny manager Metis a, normal be miaraka amin'i Lery satria izy io manko mbola bandy kely, zaho koa aza metimety ho zokin'i Lery ka, mety ho ambonimbony ataoko ohatran'ny taona io. Nafinaritra miaraka aminazy satria izy io mahay mitaiza zaza ka ny danseur reo a tsy ho ma- regny manko tsy ho masosoa fa vary maiky ihany hohaniny regny miaraka kida, mofo, ohatrohatran'izay, tsara io ka olo tsara izy, tsara miaraka aminazy. Hitako amin'izao paoziny izao mihitsy satria anisan'ny tena hoe misintona an'ireo tanora izy a mba hoentiny aparitany atao izay hankalaza azy sy ny sisa rehetra rehetra. Resaka tsika fandaharam-potoana amin'izay arany satria efa natsiditsika tany aloha ihany ny fandaharam-potoana fa ho resahantsika aty amin'ny farany a, manahoana ny mety fandaharam-potoanan'ny Rojo Vola amin'ity taona ity mihitsy? Efa feno ve sa mbola misy malalaka any antsefatsefany any? Ie, izy ilay efa natsipitsipiko teo ihany fa volana any amin'ny juillet zao misy ambikambiny de aout fa presque le alahady zany efa feno satria manko organisateur raha vao maka artiste io alahady io tena important be. Ka rehefa volana mey na juin de efa tsisy hevitra intsony rehefa io zany efa feno tanteraka na alahady na andro andavanandro fa matetika amin'ny juillet any na aout an, iny aloha mbola misy ambikambiny za koa tsy de mitondra calendrier ya fa eto aho zany dia manatsipitsipy kely ihany an, chef deba rojo vola moa efa hitantsika io an, manager metisy a, fady anay ny manao contrat amina facebook, rehefa misy olona miresadresaka any amin'ny facebook any aminareo any mombana vola, mombana contrat. Ampisoloky izay fa numéro moa efa mazava be io. Firy le numéro zay manager Ah, Metis? io tokana io efa numéro mandeha be io 34 02 a 924 06. Raha mbola organisateur mpikarakara fampisehoana izy manerana Madagascar tokony hahay an'izay zavatra zay fa misy le mbola vao hikarakara tsy mahalala an'le hoe aiza ty ahitana an'ity rojo vola ty a de voasolokolokon'olona any ka tsy tompon'andraikitra tanteraka zay amy zavatra sahala am'zay fa ny anay zany ny contrat nay miantso amy numéro io a De raha ohatra ka lavitra any anao de mitady olona aty Antananarivo a, mihoana aminay, manantona toerana misy anay, trano misy anay, mahita an'i Rojo Vola raha eto Antananarivo, raha tsy eto izy a, de mifanena aminay amin'ny zao lehilahy zao. Hum de fanontaniako ihany io hoe rehefa mandeha izay mahazo contrat Rojo Vola ka mandeha, izy irery ve no entinao sa misy hoe artiste hafa mety hanampy azy any amin'le fampisehoana? Zao zao raha manao rojo vola rery arakaraka ny tanàna, hitanao manko Antananarivo eto rehefa manao fampisehoana na misy artiste avy any andafy ary tsy maintsy mbola misy foana miaraka aminy satria zay zany efa nazarina tany am loha, zany hoe tamy mbola ataontsika hoe zokibe mada pro, izy moa efa nanazatra an'zay fa normalement izy io tena tany aloha be tany izy io artiste ray de ray de manao anazy fa nenay misy ny secteur nay moa zany raha ataontsika hoe andeha any am faritra Miandrivazo Morondava any, Andeha any am faritra Tamatave any na aty Antsoromandidy aty aa zakany lery io. Hay, tsy hitako amzao mihitsy ary tsy miamboho adidy zao lehilahy zao, miresaka adidy zay ihany ah ko ny rojo vola, manahoana ny adidy am vady aman-janaka tsy mi-grevy ve ry zareo amzao fotoana zao ve enao ohatra mandeha foana, Ah io zany vita ihany ve ny adidy? Mety mety ho vita io raha ohatra ka nisy an'izay zavatra zay, nisy zanany izy, nisy vadiny izy, mety vita io ka, raha ohatra moa tsy nisy an'izay ianao hoe de miamby ianao ka raha ho tongavany, ohatrohatran'izay vita tsara io ka. Fa rojo vola manambady an? Zao ndraiky aloha fanontanianao zay, hararirary ny foko aminazy fa lasa taitra manko le izy. Aha. Nanambady zaho fa saraky. Inona ny antony? Ny antony Le tsy mandeha ma- foana. tsy mahay tena i- le le izy zany tsy mahay mitazona lakile. Mhm. Ka vehivavy manko no tompon'ny lakile io. Mety ny fitazonana azy tena tsy haiko. Afamototriny sa ataonao hoe de lasa saraky amizay. Nanambady zao teo fa saraky. De nararirary moa foko amy raha iny de misy zahay mpanakanto raha ny namparary ny fonao ko tena azonao le tsiron'le hiranao bakeo, naharary ny fonao bakeo hoe nataonao an-kira le izy, zay vao tena matsiro aminao le hira. Nahisiko an-kira le izy moa de misy hiranay zay mety mbola vetivety nivoahan'izay, Lakilen'ny foko no agnarany, zay ny titre ny hira io an, ohatraohatran'izay, fa saraky izy, nanambady zao fa saraky. Efa tsy malahelo intsony zao a! Ah fa afaka, fa afaka fa Ty izy ty zao olona ty mandeha aty aoriana ty zao le lakile. Fa olona tsy mahay mitazona lakile moa ahoana zany? Mety nitazomy tsingintsinginy ngamba ny lakile an'i Rojo Vola de latsaka, fa tsy nobedainy mafy tsara ohatr'izao de mivoha varavarana rehefa avy eo. Eny e, any zany, nanenenanao iny a, niteny anao aho zay a, zao rojo volo ty efa manana mpitazona lakile hafa ndray izy any ambadika any a, ankasitrahana i manager Metis sy ry chef Deba rojo vola ny vahiny tato anatin'ny fandaharana art martiaux arany e, de manantena izahay fa mbola ho avy nareo amin'ny manaraka miaraka amina tena Hoentina indray ve le mpitazona lakile am'zay fotoana izay rojo vola sa ahoana? Izy igny manko hira izy igny, miseho hira raha ohatra ka tsy mifankazoa amle tokony nahamarina anazy izy de mandenga le hira zay mavandy, fa le hira igny ndraiky lakile igny tena marina satria hira igny koa tena nagnaraky tena tena marina zany le hira e, vadiko saraky sy de hoe zao lehilahy moa Lafa tô manambady izy de miala ndreo amy raha zay ka tsy zay gn'anahy fa tena zavatra marina le izy, zay io, le vadiko ndraiky aloha saraka amizao, ohatraohatran'izay de izy nataonay hira io hoe lakilen'ny foko ny titrany, eto ndraiky tsika la mbô misy fagnotania ankoatrin'izay moa mbo eto zaho chef deba mbola mitsanga eto fa sisy vahoaky tsy ahafantatry anay zay raha ohatra ka vahoaka malagasy izy. Kely sisa de hiranay manko ambanivohitry no tena mahazo atavy anazy, de zaho ndraiky sy manam-pamoron-kira fa zaho avao mamorona anle hira, de agnatin'izay la ohatra ka mbo misy fagnotania mandalondalo aty amy chef deba aty a, mbola eto tsika mipetraka eo mbo afaky anontanianao maro be satria mety mbo ho lava lera tsika. Libre zao ny place eo amin'ny rojo vola, apetrao ny candidature ho anareo zay hametraka candidature fa Manager Metis Rojo Vola manao selection, selection na dossier. Ankasitrahana ary nareo ny vahiny dia manaraka antsika mifankahita eto. Misaotra betsaka e. Mankasitraka isaorana daholo antsika nanaraka ny vaovao a, nanaraka ny fandaharana. Isaorana ihany koa antsika teknisiana rehetra rehetra, kopakopa-tanana, vahoaka malagasy tsy adino, torobongo lava antsika amin'ny volana mey. Faraparany a, ity hafatry faraparany anareo vahoaka malagasy ankafiziko mankafy anareo zao. Ary ty tanindrazantsika ty a, mampalahelo anah raha ohatra ka ambanimbany le izy fa zaho koa manko mpanakantonareo, anareo zay mankafy anay groupe rojo vola ankafizo jusk'amy farany fa mbola mbola mikady lala sika hatreto, mbola mbola mikady lala sika hatreto de mbo angatahako aminareo vahoaka agny. Ankafizo tsara zay groupe rojo vola fa ataontsika mafana raha ty. Mandra-pihaona tompoko amin'ny heriny anio indray fotoanantsika manaraka dia mbola betsaka ireo fandaharana handeha ao aoriana ao fa aza misaraka amin'ny televiziona malagasy.